Mbola mahakasika izay vaovao izay ihany dia tsy dia nanao fanambarana firy ireo ministra izay vaovao tendry tamin'ity androany ity fa samy somokotra ny hiatrika ny filan-kevitry ny ministra. Nisy ny teny fo kosa nefa izay nataony ministra ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana izay vaovao tendry Rajasson ary Laurent mikasika indrindra ny lalàna amin'ny fieny serasera. Je suis un peu plus de temps.